Misaotra an'Andriamanitra hatrany tsika mbola afaka mifampitrotro am-bavaka koa asaiko am-pitiavana ary ianao. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Misaotra anao izay ny amin'ny fahafahana mbola mangataka famelan-keloka hatrany avy aminao. Ary sitrakay Tompo ô ny fahatsapana izany mba hanananay fiadanam-po sy fatokiana. Manana antom-bavaka manokana izay amin'ity fotoana ity, ny fanambadian'ny zanaky ny mpanomponao izay misy olana. Eo am-pitadiavana vahaolana amin'izao fotoana izao endrika fampihavanana sy fampiverenana ihany koa izay nandao. Tompo malala ô, tsy vitan'ny hery maha olombelona izany. Koa mangataka mba hidiranao an-tsetra manokana, hiasanao mahery, mba hampiravina sy hampirindra izany fihavanana izany, indrindra eo amin'ny sehatry ny fanambadiana. Koa raha mitondra izany ny mpanomponao dia miombona aminy amin'izany izahay. Ary miara-matoky izahay, Tompo ô, fa hiasa Ianao ary hiditra an-tsehatra. Koa dia hahazo ny valim-bavaka sahaza izany mpanomponao izany. Hiravona ny tokantrano satria fanomezam-boninahitra ny anaranao izany ary ho fifaliana ho amin'ny mpanomponao tsirairay avy. Tononina izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.